Lady dodo amizay anao. Za tsy dodo? Bonsoir, bonsoir, aiza daholo tsika rehetrarehetra tompoko, fa efa avy nanao douche Black Nadia, efa nanokomana ny hiakatra eo ambony fandriana, fa hiresadresaka kely aminareo da araka ny nampanantenaiko tamin'ny atoandro. Araka ny fampanantenana nataoko tamin'ny atoandro dia hiresadresaka aminareo za hanambarambara anareo ny fampiasana an'ilay menaka mahagaga. Coucou, efa matory daholo ve? Za efa avy nanao douche dia efa hiakatra ambony fandriana satria manko rehefa alohan'ny hiakatra ambony fandriana vao mampiasa an'ilay crème. Efa matory daholo ve tsika rehetrarehetra ô? Efa matory daholo ve ô? Tongava maro fa hampianatra ny fampiasana an'ilay izy indray. Tsy hoe hampianatra moa izany fa hampitoro anareo fotsiny ny fampiasana an'ilay izy. Fatorako kely mihitsy ity volo ity an. Satria hametaka an'ilay izy amin'ny tarehy Black Nadia ilay Crème mahagaga. Aiza daholo tsika rehetra ô? Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir. Tsy aleo miodina very. Lany forfait. Aho fa ampiakariko alefako malakilaky. Mbola tsy matory? Ay ve, mifohaza zay mbola tsy matory ary. Mifoha eto daholo zay mbola tsy natory fa elaela i Black Nadia zay an. Tsy nampitory anareo ny fampiasa an'ireto crème reto. De efa hatory aho io de hampiasa. De araka ny nampanantenaiko tamin'ny atoandro de hoe androany alina za no hampitory anareo ny fampiasana anazy. Efa maromaro no nampiasa an. Efa maromaro no nampiasa dia mbola maromaro ihany koa no mbola tsy nampiasa. Dia tsy kivy Black Nadia manoro anareo ity foana isaky ny alohan'ny hatory satria isaky ny alohan'ny hatory ny fampiasana anazy. Za hitanao zany avy nanasa tarehy. Avy nasa tarehy za io an. Ity moa zany exemple fotsiny avoakako eto. Azonareo? Avy nanasa tarehy za io an, il y a 15 minutes. Ity moa zany le izy fa ity zavatra tsy mbola nampiasaina ity avoakako eto ity. Il y a 15 minutes. Ay, ny sary tamin'ny alatsinain'ny Paska, mbola tsy vita montage lie, mbo atao montage ke anio. Alors que le bandy kely mpanao montage ko iny mbola andeha Majunga any. Je suis pas lesbienne mais je t'aime Black Nadia, je te kiffe maman blindée. Merci. Hello hello, bonsoir bonsoir. Mbola be dia be kay nareo no tsy matory an. Za koa tsy hiaritra ela eto fa mila matory aloha satria ny torimaso koa tompoko dia ilaina ny matory aloha tsy dia manao matory tara loatra ialana amin'ny cerne. Fa na izany na tsy izany na misy cerne ary ianao an, ity zavatra ity tompoko manala cerne be. Toujours aussi belle, bien sûr, bien sûr. Ity zavatra ity maha belle belle an'i Black Nadia dia ity manko le zarain'i Black Nadia eto foana isan'andro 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 isan'andro. Fa alohan'ny hanoroko anareo ny fampiasana anazy a dia resadresaka kely Black Nadia hoe aza adino ny rendez-vous tsika amin'ity semaine ity a, manao soirée Black Nadia amin'ny le sine le 12 a, le sine Ivato a. Dia le 13 amin'ny chez papa. Le siny Ivato an, dia le amin'ny chez papa le 13, samedi le 13. Ny 19 kosany an, dia eny amin'ny taxi Ely Ambohipo Black Nadia sy ny ekipany grand complet an, dia mbola misy an'i iza moa ty izy ity? Wiz King an, dia i Raoto an, mino aho fa be dia be nareo mankafy Raoto an. Wizking a, Raoto a, MJ a, MJ le bandy mirany matsiro lelay joby iny moa zany a, de plus ny miampy any Black Nadia. Dikan'izany a, mafana de mafana ambiance amin'io. Artiste maro ny anotrona ny Maman Blindé a, de tongava maro atsika jiaby fa ambiance amin'io ein. Be de be nareo ny tia hita an'izany Maman Blindé zany. Ahoana zany retour Maman Blindé zany? Tongava maro tsika rehetrarehetra. Fidipidirana 5000 ariary fotsiny a. Misy ny invitation fa afaka micontact anao any 034 83 060 08 a, ho anao zay anka invitation. Veriko indray: 034 83 060 08. Sao de tiazo an'le place ianao, de misy ihany koa ny VIP a, fa contacteo le numéro iny a, raha tia azo VIP ianao, raha tia azo invitation anao a, de iny contact iny ihany koa amizay mba mahazo place tsara anao, mahita mamandaindra ery ambony ery miaraka amin'ny famanjana be atsika rehetrarehetra. Black Nadia, Raoto, be da be ny mpakafian'izany Raoto zany, na Black Nadia mankafian'izany Raoto zany. Ho avy eo re tompoko Raoto ein, tongava maro atsika rehetrarehetra fa Raoto koa ho tonga ao. Black Nadia, Raoto, Wizking, MJ, artiste efatra be zao a, nefa 5000 ariary fotsiny vidim-pidirana. Black Nadia grand complet miaraka amin'ny pandi. Tongava atsika rehetrarehetra. Bon, efa maromaro moa nareo niditra tato a, de ho atsika koa be deaibe nareo no milaza hoe mitady an'ilay crème manabe dodosy. Manana ato, tena misy fiatraikany tsara be amina ary hitako a, satria hitako reny le za miteraka iny a, somary ny déforme kely, de manao massage ataoko, ataony ramose massage isaky ny alina miaraka amin'ilay produit. Fa manomboka rapitso a, mizara anareo zay produit zay a, ho amiditsika eto, fa nafarako indray avy any ivelany a, de ho tonga ho zaraiko aminareo, satria be da be nareo no miteny mba sy produit a, produit manabe dodosy Black Nadia ozy izy nareo. Tsapako koa, tena tsapako, tena tsapako nareo zay ge. Manao kory nareo ao? Bonne chance nareo, fa hainao avao koa zaho tianareo iabiaby. Misy an'izay manabe dodosy zay, fa remarqueo nareo a, za mampiasa an'le gaine a, azonareo manao traitement be mihitsy amantsy, satria za lasa be kibo, de ny kibo tompo ka rehefa melehibe a, de memena ny dodosy satria lasa ngeda loatra le kibo. De misy an'izay crème dodosy zay ampiasaiko ao, fa ho zaraiko aminareo manomboka rapito, satria be de be nareo vehivavy miteny hoe mba izareo crème dodosy zay Black. Bon, za zany tsy mizara aloha raha tsy efa hitako ny fandaitran'le izy, satria manjary mandainga ia za. Fa misimisy dodosy any hatramin'izay a, fa ilaina ihany. Tena niena be mihitsy, tena niena, tena niena. Fa amizao zany miezaka zay manao massage anazy, de miverina sy kely tsy kelikely. Efa un mois za zay nampiasa, hitako tsara ny fetra ny résultat moa zany e. De manomboka rapito zany nareo izarako an'io indray, de ho andry teo be dodosy tompoko. Une semaine de efa misy fiovany be mihitsy ny amindry. Tena une semaine hoa, tena sérieux zany, fa mila mahavatra fotsiny ndry manotra, ohatrany hoe alohan'ny atory, de mifo maraina mba maniraka olona kely ndry mampiakatra anazy a, manotra an'le izy. Bon, ho zaraiko eto amizay ny fampiasana an'ity. Avy nanao douche a io za, nanao douche io tompoko a, nampiasa an'ity savon ty, nalomako 15 minutes tamin'ny tarehako. Avy mampiasa an'iny 15 minutes iny za a, mandritra an'le 15 minutes nilomako dolo koa ny vatako, satria zay nanaovana an'ity savon ty, ngedangeda hampazava ny vatanao sady mazava. Misy ifandraisany amin'ity crème ampiasainy ty, fa ny zany natao ngedangeda izy ty ahafahan'le izy a afaka ampiasainao amin'ny vatanao rehetrarehetra, de mitovy ny couleur an'le peau. De jereo nareo nge ny tanako e, tsara be ny tanako. Non, tsy atao faux fesses le dodosy ka, crème le dodosy, crème mampiakatra vody. Mialatsiny miteny vody, fa samy amin'ny fiteny moa zany ny tsirairay. Mampiakatra dodosy zay man mahatonga Black miezaka foana manonona dodosy eto. De avy eo amizay, avy nampiasa nytindry 15 minutes amin'ny vatanao a. Ianao ve Black Nadia mbola tsy manambady? Manambady aho. Za vehivavy tsara be ty ve ty tsy hanambady? Misy moraly tsara be. Eny e, sangisangy zany. Manambady aho, manan'olo tiana. De avy eo amizay a, vita iny, kobany anao ny vatanao, koseho am'le fikosehandry ohatrany hoe tsy haiko. Tamin'ny anay mbola kely zao, mampiasa an'le gony kely iny kosehanay, le kotsokotsokotso, koseho amin'iny le vatanao nalomanao fa mazavazava. De prix an'le crème ty 30 000 ariary a, de le gamme 50 000 ariary. De anoranao fampiasana azy a io. Lina be za fa kely méga say ake, désolé. Ty 30 000 ariary. Taloha izy ty ny manao promotion miaraka amin'ny savon, fa amizao a, ty fotsiny 30 gramme fotsiny, tompoko. Ty zavatra ty 30 gramme ho a, satria lafo de lafo izy ty a ny anafaranay anazy, fa miezaka zay tsinjara aminareo, satria be da be nareo manontany foana hoe inona mamanja ny Black Nadia, inona tsy mampisy pentina ana mihitsy, inona mahatanora lalandava ianao, tompoko. Rehefa tsisy cerne mihitsy a, de madio ny tare, tsisy pentina, tanora lalandava ianao, azondry zay. De tsy kivy mihitsy a mizara an'ity zavatra ity, satria indraindray mety ho adininareo, de mizara foana ampio fizarana vola. Mbola banky akia, mbola tsy afaka mizara vola. De verenako kely indray manao an'ity ndry 15 minutes, manao commande a, miditra ao amin'ny Faona Biotique ndry, tapeo Faona Biotique na antsoy le laharana finday 34 46 345 94, azondry zay. Manao livraison zareo na any andafy na Madagasikara, partout manao zareo. Manaraka an'izay, tompoko a, vita le 15 minutes sy mikobana. Za ki tsy manana menaka manalava volo, satria za tsy olona manao volo fa manao perruque, de laingako zany fa ivoaka eto ny manalava volo. Tsy mampamainty be hoe rehefa tsy manao mitazona be ny tarehandry zany, mitazotazona mandomandona sy malefadefaka sy mazavazava eny foana, fa rehefa ndry amizay zany tiandre te hazavazava tsara kokoa, de lasa mazava. Ny avantage nyity crème ty re, tompoko a, ray molotra, ray molotra mainty be a, ampazavain'ity. Fa rehefa alohan'ny atory ihany ianao manao anazy a, am'le fa tsy mihinana nininona ntsony, ny elika mainty be a, azavain'ity. Ny elakela-pe, ny elakela ny dodosy ato a, mazava tratra, manazava be zany ty zavatra ty e. Bon, hiditra amizay am'le fampianarana, fa andeha atory koa fa mbola hiasa be rapitsy. De ohatr'izao amizay zany ny fampiasana azy rehefa ndre tena alohan'ny atory, tena alohan'ny atory ndry mampiasa anazy. Za zao fa andeha atory a, aka fandriana tsara mihitsy. Ity crème ty, tompoko, manitra tsara. Aza mampiasa masoandro kosa e, zay nge le défaut atsika vehivavy malagasy e. Efa hitantsika hoe ny climat aty amintsika mavesabesatra, de mbola zatra ihany tsika mampiasa zavatra amin'ny atoandro. Amin'ny atoandro manaova crème solaire ohatra, fa aza mampiasa produit amin'ny atoandro fa indasy ny masoandro. Jerenareo nge ny tanako e, mandomandona tsara, satria za rehefa manositra anazy, rehefa mampiasa anazy, de ezahako ataon'izao foana ny tanako, de mandomandona sady fotsy, tena fotsy mazava tara tsara, azafady, mitovy amin'ny hoditava. Mbia le avy Morondava? Tsy hoe la ho avy Morondava zao, ohatrohatran'izay zany izy io. Bon, ampiasa anazy amizay ary a, de jereo a, satria efa atory a. Tsy kosehana ohatr'izao, non, izy ty kelikely a, fa raha ianao mampiasa anazy tsy lanindry ty na 3 semaines na un mois, nefany a 3 jours maxi de efa misy résultat. Ny anaraka i 2 jours misy an'le. Za hitanareo le reraka be avy manao soirée reny, osorako ty manodidina an'ity, de tonga de afaka le cerne. De jereo amizay ny fampiasako anazy a, tsy hosorako a, fa atao an'izao manify de manify ny raisiko teo a, fa jereo fa mahavita an'ity tare rehetrarehetra ty. Hitandry ty hodiny, hody maso a, manodidiny ty tsy azo atao matevina fa manifinify ihany, voilà. Fa raha reradreraka iny ndry misimisy cerne, jereo zao fa mbola le kely nalaiko ihany ty a, manify kely ohatr'izao ny fanaovana anazy. Tsy manorisory ny ramose ty, fa manitra be ty zavatra ty. Raha ndria raha mampiasa an'ity a, vao may ty hanoroka be andry foana izy, manitra ty. Raha ohatra ka bebe panda ny tarehanao, mety ampiasain'ny lehilahy ty a, reny lehilahy be mony be reny. De hitanareo ty faritra eto ty somary matevitevina, ataovy mahazo azy kely ty amin'ny pandanao ty, azonao. De ohatr'izao le izy ny fametahana anazy. Misy ahirana be koa ty diamant eto ty zany. De ohatr'izao le izy. Raha ohatra amin'izay zany ianao hoe somary misimisy panda. Za zao efa elaela no tsy nanao a. De somary nataoko nazy kely fotsiny. Jerendry tsara. Fa rehefa 3 jours après ina moa? Après 3 jours manao anazy a, de efa manifinify no ataoko satria 3 jours de efa misy résultat. De asio ny tenda. Somary ataovy mahazo ihany ny tenda fa rehefa mazava ny tare tsy de tsara. De indraindray za Black Nadia a, manala cerne, tena andraminareo ngery reto e. Black Nadia zany rehefa manao pub eto tsy mamorce a, fa matetika foana miteny hoe andramo de zahao de hitanao. Fa à 95% ny olona zay nampiasa de misaotra anay teto foana, misaotra ny pubako moa zany. Fa efa ao anaby no tena mivarotra anazy ty. Rehefa alohan'ny atory aho voasiko kely ty de menamena. Manazava be le faritra maintimainty sy mangamangana amin'ny tare izy. De hitandry amin'izay anefa ny avantage nisy ty de zao. Mifoha zao ndry maraina mijanona ohatran'ireny manifinify tsaratsara be ny endrikao. De anao zany raha tsy mivoaka ny trano de mahazo mampiasa. Fa raha mivoaka ny trano a, aza mizatra manao zavatra amin'ny tare amin'ny masoandro fa doran'ny masoandro. Vita zany iny de hoentiko matory. De raha mampiasa anytony amin'izay a, mifoha amin'ny maraina manasa tare amin'ity savony ity. 30 000 ariary ty. Fa izy miaraka amin'ity a 50 000 ariary complet, tonga de manafotsy ny vatanao. De ho andry zany raha tia hampiasa, mangala kely amin'ny tanana, hosory kely ihany koa iny a, de zay partie tianao hosorana fa mazava. 30 000 ariary ty a, 50 000 ariary ny gamme. Ity tompoko a, 30 grammes ihany ho a, satria lafo de lafo ny angalana an'ity zavatra ity, fa saingy izarana amintsika eto Madagasikara. Azonareo efa be da be ny cliente manafatra hatrany ivelany misaotra anay, misaotra ny zareo ihany koa moa zany satria afa-po, fa saingy tsy avoakanay ny sary satria ajainay ny clientenay. Nisy manko ny cliente sasany somary etipo izy rehefa navoaka ny sariny hoe aza avoakanareo izy ny sarinay, mendrika no ajainy izy, fa izy ihany no malala. Be da be ny message voaray hoe tsara ilay tare. De mifoha maraina zany ndry de avy manasa tare amin'ity a, tady fadio a ty fotsiny ataoko ohatra kely ohatrany hoe comme quoi serviette. Fadio ny mikosika tare mafy be amin'ity, fa alaindry ty de atao ohatr'izao fotsiny fa mampisy panda tompoko le mikosika tare satria misy ny taren'olona fragile. Ny mahatsara an'ity crème ty tompoko de mitaiza ny tarenao ho mandomandona malefaka. Tsy haiko e, ianao zany raha mahita ana mivantana tena gagy ianao fa tena ohatry ny tanora foana. De be ny mpankafy miteny ary na dia atao tanora lalandava. Manina moa mikarakara vatana, kolokoloiky ny endrika amam-bikako, fa ino no itiavanareo anahy azonareo? De za koa fidèle amin'ity zavatra ty satria rehefa hitanao mety aminao aloha ny zavatra anankiray de mizaha ianao tsy manafangaro an'iny fa mitazoma zavatra anankiray azonareo zay zavatra zay. Mialatsiny fa tia misotro rano. Aza adino koa tompoko ny misotro rano fa anisany mahatsara tarehy io. Ny mahavita ihany misotro an'le 1 litre et demi par jour fa ilaina. De raha mila nyty crème ty ianao de midira amin'ny page-ny Faona Boutique. Avy miditra amin'ny Faona Boutique ianao a, raha tsy eny e, indraindray be da be loatra ny commande satria tena be dia be mandefa hatrany ivelany zareo, partout, partout, partout. Midira amin'ny page-ny Faona Boutique ianao zay commande tompoko. Sinon antsoy ny lalana finday 034 46 300, non, 34 45 346 94. Averiko indray: 34 45 346 94. Andramo lay tsara foana antsika vehivavy mba manjamanja azonareo. Za Black Nadia de manome toko foana hatrany hoe tsara io zavatra io. Matoa za tsy miala mihitsy a hatram'izao, manome foana, tsy kivy mihitsy ano manao vidéo eto isan'andro isan'andro, de tena hoe tsara io. Fa ny olona zay manao retour amy zareo moa zany, le manao remerciement, tsy publienay fa manjary manahirana azonareo zay. De rehefa avy manasa tare anao maraina, deux gouttes na trois gouttes am'ity ty, tsy laninao vetivety iny ny ahosotra manifinify. Ny anaran'ilay boutique andraso fa posteko eto ny anaran'le box angalanareo, fa efa manana box ary zareo amizao Behoririka ao a, efa manana toeram-pivarotana Behoririka zareo a. Ialanareo raha ohatra ka tsy tianareo frais de livraison ao, nareo no mandray anazy, azonareo zay ao, nareo no mandray anazy. Efa manana box, efa nahazo box ary zareo, nahazo boutique amy Behoririka ahafahanareo mandray an'ity produit ty. Zay ny fandehany zay angamba no azoko atolotra eto aloha androany, fa andeha atory aho fa somary reratreraka tompoko. De misaotra anao nanaraka ny videoko fohifohy a, de rapitotsika manomboka mizara an'ilay crème manabe dodosy ho anao ihany koa. Te hampiasa an'ilay manena kibo, de ozy izy aho hoe midiranao amin'ny page ny Faozia Belmetique Air Boutique. Averiko a, 2 jours ma 3 jours zany e, mba tsy andainga aminao a, 3 jours de efa mahita résultat ianao amity zavatra ty. Enao zany aky vo mifo maraina ndry tonga de hitandri hoe miova tanteraka itarehanao io, tena sérieux zany. Fa andramo kely aloha ty crème ampiasainy Black Nadia ty. De ho andry le mila an'le gaine tsara be. Za zany zao a manao manena kibo, manao gaine foana a, de mampiakatra an'le dodosy, azonareo. De raha mitady an'le gaine vraie marque anareo a, tonga de efa misy an'le produit manena kibo, de midira anareo amy page ny Faozia Belmetique, Belmetis azafady, Air Boutique, satria tsara anao raha somary kelikely ny kibonao, de mivoaka tsara ny hanche-nao. Miezaka foa Black Nadia mizara zay mahasoa e. De zay a, de atsony larana finday 034 46 345 94, sinon midira amy page ny Faona Boutique. Merci beaucoup anao zay nanaraka ny Black Nadia io, de ianao tsy aza koa tsy ianao, de bye bye, bisous.